Ny Miaro dia misy fifandraisany amin'ny fiaraha-miasany. Miara-miombon'antoka izy amin'ny WWF zany amin'ny resaka fitantanana ala arovana ao Ankodida sy avaratry Ifotaka. Ny fiarovagn'ala izahay eto miaro ny alan'i Kodida Ikovotsora ka tena iarova'ay azy raha ny andraza'ay io. Nahatratra 200 mahery le olo nitevy ala tao tamy 2015 io. Nanomboky tamy 2016 nihegny, 2017 re tena foana. Fa amizao manomboky miasa mihamafy koa zahay zao de fa mbo tsy nisy olana. Tena le fanovagna reboisement zany ro hatevegniny. Ny fanatsarana ny banga, famenoana ny banga isan-taona moa, 30 fototra isan-tokantrano dia iarahan'ny COBA 6 manontolo ny manao azy. Raha asa fampandrosoana tanindrazana ndraiky le miasa avao zahay. Satria raha rotako ala io, tsy hanan-tombontsoa ty fara aman-dimby.